Miarahaba anao manaraka ny météo an'ity anio ity. Mbola andrasana hatrany ny orana ho an'iny ilany afovoany andrefan'ny nosy iny. Vinavinaina hitatra ho aty amin'ny afovoantany moa izay orana izay ny andron'ny rahampitso. Ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'i Madagasikara kosa ny vinavinaina hitondra rotsak'orana ho an'iny tapany atsimo iny ny fiandohan'ny herinandro. Raha ny ilany atsinanana kosa dia Ny varatraza malefaka no handrafitra ny toetry ny andro amin'ny ankapobeny, tombanana ho maina amin'ny ankapobeny araka izany ny morontsiraka atsinanana. Andeha hojerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny telo andro ho avy. Raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Sofia, Boeny ary Besalampy. Andrahona amin'ny ankapobeny ny ilany avaratra andrefana, toy izay koa ny afovoantany ary koa ny ilany atsimo atsinanana. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety ho arahan-kotroka any Diana, Sava, Boeny, Betsiboka, Melaky, ny distrikan'i Miandrivazo, ny faritra Bongolava ary ny tapany avaratry ny faritra Atsimo Andrefana. Andrahona mety hanorana tandrifin-drahona mitsitokotoko any Analamanga, Itasy, Vakinakaratra, ny ilany atsinanan'ny faritra Amoron'i Mania sy Matsiatra Ambony. Ny ambiny kosa dia hijanona ho maina amin'ny ankapobeny hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 14 hatramin'ny 30 degre ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 33 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 33 ny morontsiraka andrefana. Hahatratra 34 degre ny maripana ambony ho an'ny atitany avaratra andrefana. Ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia hanoran-tandrifindraona mety ho arahan-kotroka any amin'ny faritr'i Melaky, ny ilany andrefan'ny faritra Betsiboka, ny faritra Bongolava, ny tapany atsimon'i Madagasikara iny. Andrahona mety hanoran-tandrifindraona mitsitokotoko any amin'ny faritra Diana, ny ilany andrefan'ny faritra Sofia ary koa ny ilany andrefan'ny afovoantany. Ny ambiny moa dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'izay andron'ny alatsinainy izay, 14 hatramin'ny 30 degre ny maripana ho an'ny afovoantany, 31 hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 34 kosa any amin'ny ilany andrefana. Ny andron'ny talata noran-tandrifindraona mety araha-kotroka ny atitan'ny faritra Atsimo Andrefana, ny faritra Ihorombe, ny tapany avaratry ny faritra Androy sy ny faritra Anosy. Anoran-tandrifindraona mitsitokotoko ny ilany afovoany andrefana, toy izay koa moa ny afovoantany voakasik'izay faritra Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Amoron'i Mania ary Matsiatra Ambony. Hisy ny orana miatoato Ho an'iny ilany avaratra atsinanana iny, voakasik'izay faritra Antalaha, Ambatosoa sy Analanjirofo ny alina, ny ambiny kosa dia ho maina amin'ny ankapobeny. Ny maripana ho an'ny andron'ny talata, 15 hatramin'ny 30 hatrany ny maripana ho an'ny afovoan-tany, 32 hatramin'ny 34 ny morontsiraka atsinanana raha toa ka 32 hatramin'ny 34 ny ilany andrefana. Izay no mety eo an'ity anio ity manome fotoananao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.